Ivavaka ho an'ny volana Desambra isika. Aoriana mivavaka dia izay tiny misara anazy ho an'ny olona tianao. Ivavaka tsika tompoko. Andriamanitra mahery eo, amin'izao volana Desambra izao, amin'ny fanetretena no anatonanay, ny hazavanao sy ny hatsara-panahinao. Feno fankasitrananao ny foko tamin'izay rehetra nataonao, tamin'ny fotoana rehetra nandritry ity taona ity. Misaotra anao indrindra noho ny fanomezanao. Sarobidy dia ny fofinaina mahavelona, ny amin'ny fahasoavana nomenao. Satria ity volana ity no teteza mita makany amin'ny taona vaovao. Mivavaka mafy mba hiambina sy ny fianakaviako ianao amin'ny fotoana rehetra dia arovy. Aoka nodidina anay ny fitiavanao sy ny fahasoavanao. Niangavy anao amin'ny mpanetretena mba nome fahasalamana ho an'ny rehetra. Hiaro ny fonay, ny vatanay, anome ny fiarovanao mandritry ny dianay. Fantatro fa voafetra ny teny anambarako ny fankasitrahana amin'ny fahatsaranao tsy manam-pahataperana. Izara fitiavana, fangorahana sy hatsara-panahy. Amin'ny anaran'i Jesosy mivavaka. Amen. Tahiana mihoatra tompoko.